Oui, monseigneur Benjamin Marc, oui. Manum kainyan ni wav fatia mareng. Aniu ni wavi fasrampis raharena tkuis. Zeng ni afata. Nyan ni wav fatia mareng. Tatid naruzai. Aniu ni wavi fasrampis. Utafafa narumienu lazengam. Aniu ni wavi fasrampis. Azavai. Sara ni aniu. Zanui arena ni aniu. Sara ni aniu. Sara ni wavi. Resadesaka yaranom ni Monseigneur Benjamin Marc Marson eto amin'ny radio Fanir. Arakaraka ny anionao zany ny andro any no mahatsara ny rapiso. Manomboka iny any no avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremo tsara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rapiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô éternel? Qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Mirabba, anarojab mangaraka iti fandaranga iti, nam nelalani radio fanyir, nam nelalani Olreki Facebook ary ankasitrahany ny safidinareo miantefa amin'ny ity fandaharana ity. Ny resadresaka iarahana amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Marson no arantsika amin'izao fotoana izao. Nisy lamesa ho fanokafana ny taom-pianarana vaovao zay natao tery amin'ny Grand Séminaire Paul VI ny alarobia faha fito ny volana Oktobra 2024 lasa teo igny. Ny arseveka no nitarika ny lamesa tamin'io notrognin'ireo reveka rahalahiny ato amin'ny arsidiosezy avaratra. Ny toriteny nataony tamin'ny fotoana io nentiny nankahery ireo mpanabe sy ireo mpianatra biaziny ao amin'n'ity Grand Séminaire ity no arantsika eto amin'ny fandaharana ka dia magnasanareo hagnaraky zegny hatramin'ny farany. Ni masinda tsuani una kamiko andotry izay any izany hoe ariva ilay andro voalohany herinandro raha ny rindrina ny varavaran-trano ny vorian'ny mpianatra noho ny fahatahoran'ny jody dia tonga i Jesoa ka nitsangana teo afovoany
sinilaza tamireo hoe ho aminareo ane ny fiadanana. Nony efa nilaza izany izy dia nasehony azy ireo ny tanany sy ny tratrany ka faly ny mpianatra fa nahita ny tompo. Dia hoy indray izy tamin'izy ireo ho aminareo ane ny fiadanana, tahaka ny nanirahany raiko ahy no anirahako anareo koa. Raha efa nilaza izany izy dia nitsoka ka nanao tamin'izy ireo hoe raiso ny fanahy masina, ny fahotana izay avelanareo dia ho voavela ary izay ho tananareo dia ho voatana. Izany ary kankalazantsika ny teny ny tompo. Nambarantsika teo am-piandohana ny antony vorisika ary ny tanjona avy idirasika atao amin'ny seminera ary mbola naverin'ny Jesoa tahaka nandrahany ahy ahy no andrahako anareo ihany koa. Iraka valy mpitiavana an'Andriamanitra ka maniraka asika Andriamanitra, azosika atao ny mamakafaka lalina de lalina amin'izay rehetra izay ary mino aho fa ho alalintsika mandritra ny taom-piofanasika. Ka noho izany indrindra dia misy zavatra sasasasany tiako asongadina anampy asika sy anareo seminarista ihany, fa isika menakavy izay miombona amin'izao fankalazana izao, satria samy irain'Andriamanitra isika hitory sy anambara ny hafalian'ny vaovao mahafaly. Ka ny tiako asongadina eto a miainga amin'ireo tenin'Andriamanitra dia ny asan'ny apôstôly sy ny evanjelin'ny masindazoany. Ny tiako asongadina dia ny toetra hoaintsika mamaly ary manatanteraka an'izay iraka apetrak'Andriamanitra amintsika izay dia tahaka ny Kristy hitondra ny vaovao mahafaly. Mbola ao anatin'ny hafanampon'ny GMJ tsika ka manentana asika ny teny faneva dia ny sambatra ny magiky fo fa ahitan'Andriamanitra. Izay tokoa ry kristianina havana isika zandry seminarista, tsy afaka amaly ny anso sika raha sy mahita an'Andriamanitra eo amin'ny fiainasika. Valy intellectuelle, valy akandrina, valy ambamboarina, fa sy maintsy mahita an'Andriamanitra isika. Mety anontanitsika hoe ahoana moa izany mahita an'Andriamanitra izany? Voalohany, enisika sara tamin'ny evanjely fa ny fery dimin'ny Jesoa no nasehon'ireo nasehon'i Jesoa tamin'ny mpiana nefa faly izy ireo fa nahita an'Andriamanitra. Toetra anankiray fototra amin'ny maha kristianina asika ary izay no mahatonga ny hoe fitoriana ny hafaliany vaovao mahafaly ny fiainasika. Raha te hafantatra ary sika fa mahita an'Andriamanitra dia isika faly, sy hoe le misikisiky no atao hoe faly, fa ao anatisika ao a, izany hoe mirehidrehitra ao am-posika ao ilay hafaliana ka mahita an'Andriamanitra. Ary izay hafaliana izay no zaraina amin'olona faly izy ireo fa nahita an'i Jesoa. Ary dia izay koa no irina ho ansika mandritra ny taom-piofanasika ary mandritra ny fiainasika manontolo, irehidrehitra ao amintsika ao izay fahitana an'i Jesoa izay ka
ho fatsika toerana ahitana an'i Jesoa ny seminera ka hafaly ka raha sanatriasy aho izay hafaliana izay an dia sady tsy hahita ny feridimin'i Jesoa isika no tena hita fizaliana mafy dia mafy amin'ny fiainasika ary dia ilay fizalianao indray no afindranao amin'ny olona ka loza be izay ka izay indrindra ahoana ary no afahana hazo an'izay hafaliana izay dia Jesoa moa milaza amintsika teo hoe sambatra ny madio fo sy amerina ny renisony aho satria efa naverimberina ary hitasika fa sy izay avy ity velany ka miditra ao amintsika ao no mandoto asika fa ny avy ao anatysika ao io fosika io zany ny mahatsikatsika io ny tsy maintsy diovina ary zay ny fotoana fiofanana nareo manao informatika nataoko tany amin'ny tanora mety tsy tany ny sasany taminareo hitanareo ao an tamin'ny tanora rehefa feno virus a ny disque dura dia tsy maintsy formatevana fa tsisy azo ampiasaina soa ka fotoana iformatevana ny disque dura zay vonin'ny virus a ny fotoana fiofanana ka dia miezaka manao an'izay tsika ary tsisy mahay manadio ny disque durany a raha tsisy tompony ihany raha omenao olo io very daholo ny donné rehetrarehetra dia malahelo anao ka noho izany a araroti ny fotoana fiofanana eto a anodiovana ny fo ary anisan'izay ny asan'ny fanahy masina izay atolotry ny Jesoa amintsika izay le vaky teny teo raisy ny fanahy masina ka izay voatana amin'ny teny moderna izay virus izay voavela dia voavela afaka madio zany anao zany ny manadio ny midisika duranao amin'ny langazysika akehitriny moa no mialasiny aho a no nampiasako azy fa ny tenin'i Jesoa dia zay izay fotana izay avelanareo dia voavela ka asika zany no mamela an'izay fanadiovana ao am-posika zay ka anisan'izany a ny fototra dimy fantatra ny mpanabe tsara zany amin'ny fanabeazana io zany ny tsy maintsy apetraka ahafahasika miroso amin'izay hoe sambatra ny madio fo fahitan'andriamanitra izy raha mahita an'andriamanitra izy dia faly ary izay le vakiteny voalohany izay azo amitinana an'ireo fototra dimy amin'ny fanabeazana dia miara-panahy miara-saina miara-maha-olona miara-piaraha-miaina miara-apôstôla formation spirituelle formation intellectuelle formation humaine formation vie communautaire formation pastorale zany ny fototra ho alalininareo eto a anadiovanareo ny fo ka ahitanareo sy kelikely an'andriamanitra ary araka ny voalazako teo a ilay teny faneva anentanareo dia mamitina an'izay pilier anakidimy fototra ny ray saina vie communautaire zay vie intellectuelle zay miarany vavaka vie spirituelle zay ary dia miombona izy voatonotonona teo ny anarana izay le vie communautaire fa sy hoe robô ianareo ka numéro no mandeha mandehana ty numéro un mandehana ty numéro deux fa samy misy anarana izay le vie communautaire zany hoe samy manana ny maizy azy ary izay fiombona anareo zay araky ny voalaza teo no pantecôte vaovao ny pantecôte vaovao anefa zay irisika zao a sy mikombona sy hoe ato ianareo dia manao tour d'ivoire ato dia tsisy fifandraisana ny velany profony zany manao ministera anareo tahaka an'ireo apôstôly tamin'izay fotoana izay a hitondra ny vaovao mahafaly a dia n'izao zany dia efa miombony anareo
ka ampa ito pamaranan te fataro al razandi fasin fanamasina na no tanzo fa fanamasina no preta zan no tanzo na fan fiombo na piena na am Yeshua ka hatunga na rewa am zay preta panompo ny Yeshua anambara ny hafalian'i Yeshua kararoty aho mampirisika anareo aho amin'izao fotoana fiofanana izao a mba hanadiovana ny fo ka hahita an'i Yeshua ka raha mahita an'i Yeshua na dia Yeshua mifasika ny hitasika ny feridimin'i Yeshua ny hitasika dia tahaka an'ireo apôstôly sika ho feno hafaliana ka izay hafaliana izay a noento zarao amin'ireo mpiarabelona fa mila sika tokoa izao andro sika izao a araka ny voalaza teo a tahaka ny andro zay niseho tamin'ny fotoana na tonga ny papampifadiny nitodika manokana tamin'ny masiny mari reny a ka isika koa ny hitodika aminy ka hafahasika andrisy ireo ady maro isan-karazany amin'izao andro izao a fa indrindra misy ady masina sy ady feno sy maintsy ho tanterasika amin'ity faritra misy asika ty anatin'ny provinsy eklesiastika ka isika izao ianareo izao a no ametrahan'ny eglizy adidy amin'izany ka mahaelova mahalasana ahafahanareo iroso lalindalina koa ary ho asika menakavy nisodranon'andriamanitra tokoa anenika asika ary misaotra be dia be fa indrindra isika piritra ireny manam-pirofo fankarezana nyreto zandry reto a ny fahatongava asika marobe miara mankalaza an'izao ekaristia izao a irosoana lalindalina koa tahaka izany koa isika menakavy miombona anjara eto ka ho tanteraka amintsika tokoa ane izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Dia isaoranay mpanolotra ny fandaharana ny faharetanareo nagnaraka izigny hatramin'ny farany zay koa ny masaka azonatolotra teto amin'ny fandaharana ny anty koa mampanantegnanareo amin'ny magnaraka koa tsika miona eto amin'ny alalan'ny ty fandaharana mamintsika ity mirarosoan'ny grand séminaire Paul VI atsika avitan'ny taon ary engany ahita vokatra tsara itombo fahendrina itombo fahaizana ireo beazigny amin'n'ity grand séminaire ity veloma tompoko lahy sambe tsara tompoko vavy. Oy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny any ny ho avy fa tsy amaregny anio ny ho avy fa sy rampiso raha rena tokoa izy izegny ny afatra ny any ny ho avy fa tsy amaregny tadidinareo zay anio ny ho avy fa sy rampiso ohatra fa hafa anareo mihaino anazy angambo anio ny ho avy fa sy rampiso azavaiko sara ny anio zany hoe arena ny anio sara ny anio sara ny ho avy resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry arakaraka ny anionao zany a ny androany no mahatsara ny rampiso manomboka iny any no avy fa tsy amaregny ka noho izany tandremisara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rampiso zegny ny afatra qui est comme toi ô éternel qui d'autre que toi nous vient du ciel qui est comme toi parmi ces dieux n'accomplissant que des merveilles.